Tonga soa daholo Zanagasikara. Mbola ao ve nareo? Mipetraka ity fanontaniana ity hoe tena ahoana rangahy zay a? Mba te ho lavalava nono zahay hoe iza avy no te hanana nono tsaratsara? Nareo kosa rangahy tena mitady ny tsy hita mihitsy nareo. Samy manana ny firafitry ny nonony izao isika. Misy izao ilay ohatran'izao, botabota kely ohatr'izao. Dia misy indray somary mivoaka kely manao S ohatr'izao, dia ity ilay izy. Hitanareo ve? Misy indray nefa lavalava nono manao ohatr'izao mihitsy ilay izy, ilay mitarozaka, dia eto ilay boribory. Samy manana ny firafitrany daholo ny tsirairay. Dia inona koa manaraka? Misy indray sasany somary boribory. Hita hoe boribory ohatran'izao ilay izy, dia eto ampovoany eto ny lohanono. Samy manana ny firafitrany daholo ny tsirairay. Misy indray sasany somary ohatran'ny boribory ohatran'izao ilay izy, lavalava ihany, dia eto ilay lohanono somary hoe boribory manao ohatran'izao izany ilay izy. Ilay lohanono ity lazaiko ity a. Misy manana ilay fisaka kely, tsy dia hita hoe mibotsina fa manao ahoana, manao ohatran'izao ilay izy. Botsina kely fotsiny, dia ohatran'izao eto amin'ny lohany kely eto. Misy indray ny sasany botsina, dia manao ohatran'izao ilay lohanono eto. Mivoaka izany io a. Somary ohatran'ny hoe lavalava hafahafa fa mivoaka aty ivelany ilay izy. Dia misy indray sasany manana lohanono somary ohatran'ny hoe ilay vatany loha maintimainty iny somary mangamangana be ilay izy izany ny paozin'ilay izy. Somary maranitra kely, dia avy eo ohatran'ny hoe feno, hitanareo eto amin'ilay lasa be dia be izany ilay somary maintimainty mivoaka e. Ka samy manana ny firafitry ny nono ny vehivavy tsirairay ko. Dia mipetraka fanontaniana hoe misy manamboatra nono ve raha ohatra ka hoe inona no atao raha ohatra ka mba hampakarana ilay nono a? Ny hatreto aloha ry zareo mbola tsisy izany hoe andeha hampakatra nono, hoe andeha any amin'ny dokotera ianao dia hampakatra nono na any amin'ny tany mandroso ary mbola tsy misy izany mihitsy aloha hatreto hoe manao hoe amboarina ilay izy na ny mikotrana aza, hoe mikotrana foana ianao dia hiakatra foana ve io nono io? Tsisy an'izay aloha hatreto. Manao plastique chirurgie zay izao ny vahaolana, zay izao ny vahaolana hitan'ny zareo any amin'ny tany mandroso, hoe manao an'izay ianao a, ampiana silicone ao anatin'ny nononao ao, tovanana izany, dia avy eo ianao afaka hoe lasa ngeza ilay nononao. Nefa mbola averiko ihany fa ireny solona nono ireny, ireny zavatra tsy natoraly ireny ry zareo, dia hitanareo fa tsy maintsy misy fiantraikany foana ireny rehefa antitra ianareo a, fa raha azo atao dia mijanona amin'ny natoraly ihany. Tsy hoe na ngeza io na kely dia tsy mankafy akory a, fa ny fahaizanareo anankiroa mankafy ilay zavatra atao izay no zava-dehibe. Ao ve? Raha mazoto moa izany ialahy ka hoe andeha hitondra vadiny ialahy hanao plastique chirurgie mandeha mankany amin'ny tany mandroso, dia tsy misy olana izany. Manangona ialahy frais, manangona ialahy visa, manangona ialahy vola hitondrana madama, dia afaka mandeha mankany ianareo, tsy misy olana izany. Miandry madama hanao chirurgie eo ialahy, dia amboarina, ampiana, amboarina ny ambony sy ny ambany rehetrarehetra io, dia tsisy olana. Mazotoa.